Fanao raiky avao no tiako. Tena marina fa love aminao za, tena potika aminao za bebe. Tiako anao chérie, je t'aime, I love you. Tena tiako raha mba tsika ro raiky avao no miaraka mandrakizay e. Maro anao no tsara, fanao raiky avao no tiako. Tena marina fa love aminao za, tena potika aminao za bebe. Tiako anao chérie, je t'aime, I love you. Tena tiako raha mba tsika ro raiky avao no miaraka mandrakizay e. Tiako, tiako anao, tena potika aminao za bebe. Tiako anao chérie, je t'aime, I love you. Tiako, tiako anao, tena potika aminao za bebe. Tiako anao chérie, je t'aime, I love you. Ndraikindraiky ankaraha olo adala mieritreritra anao, nefa anao fitiavako anao no mahatonga za menimene. Maro ny mananty tsara masonova zanakarana, fa ianao raiky avao no tiako, izy koa no tia za. Ndraikindraiky ankaraha olo adala mieritreritra anao, nefa anao fitiavako anao. Allô? Fa ianao zao chérie? Eh, bien. Azo taranao ty amin'ny rond-point ty a. Fa manino raha rano teny aloha tsara fa de amizay mibandy tsy nankatia. Zay raha manao raha ty zay. Bonjour, comment ça va? Ça va bien, merci. Quoi de neuf? Bien, bien et bon. Je suis heureuse de vous voir. Parlez-vous malgache? Vous avez déjà parlé le malgache. Chérie, ambaroako moa ny écolage-ko. Ino zany ty e? 200 000 fotsiny letsy zany a. Ay ve zay zany e? Ezaka mividy kiraro ty za. Fa izy mamanareo? Izy tete momba ny lesona andeha nagnano bazary. De mety ho ela be any izy sa vetivety de miverina? Tsy haiko e be mondra soke fô izy mo mety tsy ho ela. Raha izany ara de andehandeha aloha za e, fa mety tsy mahandry azy a. Za koa reraka be avy nitady asa mantsy. Fa teny amin'ny fotsiny izy hoe nandalo teo hoe tonton. Ary na mo tsy hiditra an-tragno sady namontotra ke mandindigny azoko. Za ohatrany somary maimaika e. Fa afary fotsiny izy hoe nandalo teo za e. Alao manaraka kea. Zay fa veloma de teneno izy a. Allô? Fa ianao? Aiza ianao fa za efa tonga eto. Efa tonga tamin'ny lapan'ny tanàna eto aho zao a. Eto amin'ny tsangambato eto ampitan'ny lapan'ny tanàna. Zany efa tonga tamin'ny lapan'ny tanàna e. Hitako anie ianao io. Efa eo. Za nefa ela be niarana tao ambadika tao e. Na izaho koa aza nefa ela be no niandry anao teto. Zay ahoana se, nangalaka tsara ny vintana ianao. Hitanao, ny kitapo an, najanoko tao aorian'ny namako ary, fa ny hamonjy anao fotsiny izao diako aty. Tery a, tsy mba maika lava ohatr'izany foana ve anao rehefa mba miresaka amiko? Izao e, tsy aleo ve isika sy ianao hijery toerana mangingina fa ohatrany débat public be eto sady sao dia hita mamanay eo anie e. Andao ary fa tsy maninona raha izay no tianao e. Chérie, tsika sy anao zany dia miafina ohatr'izao foana rehefa hiaraka. Ka zany e, mbola mianatra e, dia tsy maintsy miafina ohatran'izao foana tsika fa manjary ho bedin'ny dadanay sy mamanay. Rahoviana ihany ary io vao tsy hiafina isika? Efa vita akia ny fianarako an! Fa angaha moa tsy mba mahafinaritra anao eto amin'izao toerana mahafinaritra be izao? Fa ahoana moa no tsy hahafinaritra? Matoa ianao mbola matahotra dada sy mamanao an! Dia tena tsisy fitiavana ho anah mihitsy. Mba matokisa ho ahy ianao Valera fa hitanao raha 1% ny fitiavako anao dia 0% ny zareo. 0%? Dia firy pour cent koa ny aller? Fa aller iza indray no tianao tenenina? Miara-mianatra aminao fa iza indray? Zay indray no nanao sy ny asa ho tapiarinao. Olo tiako ve ianao moa tsy hahasaro-piaro ahy? Aleo tsy mandeha aloha fa za maika hody ka. Ry Dada, fa maninona raha alaina aty izany zanak'i Dada izany? Fa inona indray izao mahatonga an-dry miteny an'izany? Ka za rery ve ry Dada ny ankizy ato? Fa maninona moa izy raha asiana maka aty e? Tena tsy avela maka aty izy, sady maditra be anie izany ankizy izany e! Tsy maninona izany izy ry Dada raha maditra, fa mba alaivo fotsiny hoe zaka aty mba tiako ho hita e! Fa ianao moa tsy azo tenenina fa fa hoe bedy izy raha maka aty? Ka ho enti maka aina re raha ohatra izy bedy maka aty e! Sady tsy mila makany ve no tsy mila maka aty izy? Fa inona moa izany ny antony ry mama? Raha izany no mampimenomenona anazy maninona raha alaina maka aty izy e? Hita hoa ry dada. Fa atao inona aty ana be dépense? Ze fisiany aty koa ve ry mama dia be dépense? Marenina ihany ndry sendra fialahako ny tamaina eo. Lasa ndry mandeha milalao any. Aoka re izany ho hafa izany koa kay dia afimalinareo mianaka. Tianao ve ianao handresy fandafy ianao? Tena tiako letsy izao fombanao izao an. Fa hiandry rovina indray? Efa vita letsy ny fianarako an. Ajanona any fianarana izany. Tsy mampidi-bolana izany Chérie malalako ô! Ndao hanaraka anay any Tahiadana. Aza mandany andro amin'izay fianarana. Aza mirediredy eo ianao fa ahoana mihitsy moa ny fianarana fa takaloko izay volanao? Sady efa fombanareo lehilahy mihitsy ny mampanantena zavatra tsy misy io. Zanaka i Zafy Albert anie zaho e! Na ho tianao ho fantatsy, zaho tsy mahay bizesta ohatran'ny vadiny rehetra. Hitanao tsara fa ny vatako mainty. Fa ao anatin'iko kosa mahadio mangatsakatsaka. Fa maninona marina hoa nareo lehilahy isaka mikoty anay vehivavy dia mandainga foana. Fa mandainga ahoana ny tena ho tenenina e? Hitako amin'izay bandy izay ary ny scoubidou anaovany ary efa loaka be dia mbola milaza manana sprinter ihany izy. Ny sasany aza moa soferan'olona zao dia milaza mbola ho an'azy ihany le tôbila. Fa raha tsy mandainga ohatran'izany ve nareo dia sipa? Ry zalahy zany fa tsy za. Fa za hoe ianao hoe tsy mba leo mitaingina ny taxi be? Fa inona no tianao tenenina? Tiako ho entina manidina anao. Sao dia ary fa mitapy ianao? Ho entinao manidina aiza? Hitaingina roplanina izany chérie o. Raha misy vola hividianana roplanina ihany ianao dia maninona raha hividianantsika tôbila mba hitaingenantsika e? Ny tsy hividianako tôbila anie tsy mahatakatsy frais a! Sady tsy mahatakatsy ambelazy ny tongotro. Iza hitondra anazy io hoy ianao? Mahakaraman'olona anie tsy mitondra anazy a! Sady maninona raha tsy ataovy avo ny pedale-ny? Dia maninona moa ianao raha tsy manantona an'ireny varotra mangidy ireny misotro le mampalava? Sady amin'ireny anie misy le mampalava e! Allô? Je suis pas d'accord avec votre idée, on ne peut pas faire cela, ce sera con, oui je suis libre, et revoir, à demain. Azafady akia fa. Hoe nisy olo niresaka tamiko vetivety. Ary ianao ity masiaka be mihitsy an, tsy arakaraka ny hafohinao. Ô ry dada a! Aleo aloha mba hoentiko ity moto an'i dada ity fa mba misy fotoana vonjeko kely androany. Mbola tsisy essence anie izy io e, fa raha manam-bola hividianana essence ianao dia mety. Aiza ary ny ananako vola? Za nga miasa? Fa zao aho e, dia tsy mba hiaraka amin'ny fety dinera. Fa zao an, aza miteniteny an'i neninareo. Fa itsika sy ianao irery no mba mila mba mitsangatsangana. Tena tsy mety izany ry dada a! Aleo nareo sy mama ihany no miaraka. Sady za koa anie mbola tsy ray aman-dreny e! Ianao ity tena dondrona mihitsy ry Felana. Fa raha ny tena marina anie dia zao e, tokony tsy mamanareo mihitsy no tena marina. Fa tokony ho iza? Fa andraso rehefa avy eo e, omeko vola ianao fidianana lasantsy an'io moto io. Aza miteniteny amin'ny mamanareo mihitsy e. Izany hoe hitsangatsangana izany aloha ry dada dia tsy ho azonao amin'izaho mihitsy aho. Efa miteny anao foana hoe mama hoentina. Sady raha mbola miteny an'izany foana dada dia teneniko amin'ny mama mihitsy. Izay indray ny anao, efa hoe tsiambaratelo aho izany. Sady ianao a, afaka vitanao quad, fa tsy scooter intsony no entinao eny amin'ny arabe. Aza mampiomehy akory dada, fa aiza reo le vola hividianana essence e? Ameko vola amidy lasantsy ianao an, dia tsy miteniteny amin'ny mamanareo an. Any moa? Nitady anao tany, dia tsy tao anao fa mbola lasa nanao bazary. Ino ma razavana za? Saingy mahindrana vola kely aloha za fa raha-pahitako azy. Mbô vola amegny anah za tsisy eh, fa isan'andro anah volanky am vadinah io mbô ialahy tsy mety hialanah. Fa hoe mba ampisambory vola fotsiny aho aloha. Anah fampijaleny vadinah aveke koa mbola ampijaleny, en plus n'izany ampirafesiny, mbola angaha vola aminah za tsy hanome oe zany raha mba koa anah. Efa akaiky ny hery fiainana le fetin'ny reny. Eh! Inona izao mba vidian'i Dada ho an'i Mama amin'io? Aza asiana resaka mama zany moa e! Angaha adinonao indray ary le hoe tsy resy mitsangatsangana? Ty Dada ty ara sao dia efa mitapy! Angaha nisy hifanaraka an'i Dada hoe andeha hitsangatsangana tsika? Ary tsy mena mivadika ange ianao zany ry Ferana e! Fa tsy efa mifanaraka ve tsika hoe hitsangatsangana? Tsy efa averiko aminao intelo moa ry Dada hoe Mama ho entina mitsangatsangana miaraka aminao fa tsy za. Oh ry Ferana, tsy tsapanao mihitsy ve ny fitiavako anao e? Dia mangarana foana ato an-trano ato, ny reninao ary mihafy ahy. Ndana mihitsy nareo ry Dada mandeha. Nareo tena hitako mihitsy hoe maramara saina. Oh ry Ferana, fa taiza indray moa no nahafantarana hoe maramara no anatin'ny lohako ao? Fa raha-pahafantariko anao an, fa za anie tia anao e. Ah, ndray ty lozanao ry Dada! Dia vitanao ve ny miteny anah an'izany? Zanakao anie za e! Moramora kely ianao ry Felona rehefa miteny e! Hay ve izany ny ao anatin'io sainao io ry Dada e! Hoe tsy zanakao za, dia tianao hampirafisina izany izay sy Mama? Mazava ho azy. Izao no teneniko aminao ry Dada a! Ampidiro ao anatin'io sainao io tsara fa na inona na inona ataonao, tsy io zaza ao mihitsy no rahavavin-dreniko. Sady na lany aza lehilahy eto amin'ity tany ity rangahy ty a, aleoko manambady alika. Tsy izay hiaraka aminao. Tena may vava mihitsy ianao ty a! Zao, avereno daholo ny volako nividiananao essence. Hay ve izany no nanomezanao anah an'iny vola iny dia asiana tambiny? Sao dia averin'ity papera Pedro ary ko zarizaraiko amin'ny olona ny vola. Sady zao a, avereno daholo le vola nividianana essence. Ary raha mividy quoi teo aho zany angamba no tena maty ary volako. Zao ry dada a! Aleo avy eo mama, fa ho tantaraiko aminazy daholo ny zavatra nataonao ahy ray manontolo. Hum! Amoron-dainga indray? Tena miala ato voalohany eto. Fa tsy za. Hay, ndao ara fa hitantsika eo zany e. Inona no hitantsika eo? Tandroka sa rano? Tsy miresaka aminao aho e. Lehilahy tsy vanona raha ianao. Sady ianao ty ngamba no tsy mieritreritra ny tenanao hoe manana anabavy ianao. Anamamy ry ty ny fiainana ny tamim-bolonay fa tsy anabavy zany e. Ndana raha iny anao iny be da be. Tsy natera-behivavy izany ianao ka mahavita mamoaka vava ohatr'izany a! Aza miteniteny foana a! Misy lehilahy niteraka angaha? Sasao tsara ny vilia a! Dia ampirimo ny trano a! Dia heverina eo rehefa avy eo a! Sarony tsara ny vary. Tena vonona hiasa aty e. Zao ary e, andraso miandry an'i Padrô fa tsy maintsy ho avy eo izy dia fafafafako kely aloha ty mandra-pahatonga. Tony atao, ny trano koa mbola misy vovo. Zao aloha, f'elah ty ve mba mahay miteny français aloha e? Tena ohatran'ny tsy mahay ah. Fa nga moa tsy fantatr'ialahy fa vazaha anie ny tompon'ity e? Fa fa nga moa raha vazaha dia tsy afaka miasa ato na dia tsy mahay teny frantsay aza? Zao ary e, f'elah ve aloha mba mahay manoratra? Za aloha mahay mamaky teny fa tsy mahay manoratra. Koa dia tokony ho serena kely mihitsy aloha ialahy e. Serena kely ahoana fa tsy azoko? Blao ary io rehefa mivaha a. Mila serena. Fa raha ny fahazoako an'lah io a, ohatran'ny misy rivotra kely mihitsy lah. Tsy haiko hoe ny teren'ny fiainana ve lah no zay mahatonga an'lah miteny ohatran'izany. Ny fitenenako an'ilay hoe tsy mahay manoratra ve za fa mahay mamaky teny no mahatonga anao manao an'izany? K'inona indray moa ko? Aiza nisy olona hahay hamaky teny nefa tsy hahay hanoratra? Za zany tsy mila an'le asa manoratra fa ny tena asa tiako a, na manao jardin na na mamafamafa an'itony a, na atao hoe manao gardien, de zay zany zavatra tadiaviko. Ka zany retraretra zany ne ilaina mahay teny frantsay daholo satria vazaha no iasan'lah e. Zao e, fafao tsara aloha io tôbily io mandrapa tonga ny patro fa rehefa tonga de za miresaka aminy. Masaka ve sakafo ato reniny e? Hitanao fa mbola mikarakara izao dia mbola manantsafa ihany koa ianao. Zao a, za efa ela be no te hitantara zavatra aminao fa tsy tiako sao dia mety hampiady anareo mianaka. Fa inona izany? Angamba ditra izy iny sa hitana nitondratondra lehilahy teo? Fa zao e, rehefa tsy hatoriana ianao an, short fohy kely ary ity ny anaovana, fa dia amin'izay izy eo alohako eo mandihindihy ohatr'izao. Andriamanitro a! Dia vitan'ny felana ve manao an'izany aminao? Nga vitan'izany ramatoa tia? Fa raha lehilahy kely saina an! Niaraka taminy ianao? Fa soa ihany mpivavaka fa raha tsy izany efa voarebirebin'ny devoly. Mbola izao koa ary nge no teneniny tamiko e, tsy tokony ianao mihitsy no mivady. Fa tokony ho izy ve hono? Hum! Hay ve ka izany ny ao anatin'ny sain'izy io e! Ao fa mbola ataoko mahita ahy io. Fa aza mbola miteny anazy fotsiny aloha ianao an! Fa jereo fotsiny aloha ny fihetsiny. Izao fotsiny e! Ianao aza manaiky rebirebeny an'izany fa iny zaza tsisy saina iny. Rehefa mbola mamerina an'izany toetrany izany izy a, dia tonga dia teneno, na felao any tanainy. Ô rangahy ty a! Dia tsy menatra ve ianao nilaza an'izany taminy? Fa manino dada tsy mahay manoratra nefa dada mahay mamaky teny? Fa angaha moa dada tsy nianatra? Tena tsy nianatra akia za. Zay anie no mahatonga anah miteny anao hoe mianara tsara e! Aza variana amin'ny zavatra tsisy dikany. Hay ve dada mampalahelo be ohatran'izany e! Hitako anao ampijalian'i Neny. Inona koa izao tokony hitantaranao an'izany aminy? Io vavanao petsopetsony io an, mbola ho vakiako. Neny mama koa, iza re fa mampalahelo be ohatran'io mbola ataonareo an'izany ihany. Mangina ry dada an! Tena tsapako tony fa mafy rehefa tsy mahay taratasy. Na dia ny vadin'ny tena ara dia manao tsinontsinona sy mandatsa. Zay nge anaka mahatonga anah miteny anao hoe mianara tsara e. Raha mba nanana anie ny ray aman-dreniko tsy ohatr'izao ny fiainako. Dia efa zay angamba ny lahatran'Andriamanitra. Matokisa ianao fa hianatra tsara. Eny e. Aza mianatra! Aza mianatra ianao fa ndana manenjika alika, manaraka an'ireny zanaka mpanakarena ireny. Tsy fantatrao moa fa fialam-boly no ataon'ireny any am-pianarana an! Ireny mba fiainan'ireny zanaka mpanakarena no arahanao. Tsy handray kosa e! Aza atao an'izany re izy e! Zanako anie io e! Sady zaho ary rehefa miteny an, dia tsy ilaiko mamaly anao na ny kely aza! Aza atao an'izany kosa izy ry mama, mba malala marary anie olona io e! Marenina eo koa ndry an! Sao dia voatifitra ny totohondry eo! Avy amin-dry any izao ry revy nikorontana tato an-tokantrano ato! Hitanao, izao indray nge ny tenin'i Felana tamiko e! Inona indray no teneniny taminao? Za indray hono mba ho entiny hitsangatsangana amin'ny fetin'ny reny. Ka dia efa mitady inona mihitsy kala alika iny? Dia ahoana hozy ianao mantsy ary chérie? Fa dia noteneniko fotsiny izy hoe raha handeha hitsangatsangana isika sy ianao dia ao moa ry mamanareo? Dia ahoana no navaliny anao raha vao noteneninao an'izay izy? Hozy ny teniny hoe aleo izy hijanona irery eo. Sady ianao koa ve hono tsy mihaino raha hiaraka amin'iny amin'ny arabe? Hay, mbola izany koa ny vavany taminao. Aleo fa ataoko mahafantatra ny anarako iny. Mahita anà tsy miteny ve dia izany no atao? Vao voteneninao manko izy dia tsy tonga dia fantany hoe izaho niteny an'izay. Dia manjary lasa mankahala anà koa izy, dia manjary mikorontana hatramin'ny tokantranontsika. Sady tsy te hahalala an'izany aho rangaha. Roahako iny rehefa tonga eo. Izany fa dia maninona ianao no manao toetra ohatr'ireny eo imason'ny zaza? Matoa rangahy nanao an'ireny an, efa voahevitrako tsara. Azonao? Ary fantako koa nge fa tianao izy e! Ianao ity tena mahagaga mihitsy. Fa ahoana moa izy no tsy ho tiako? Fa angaha tsy mahafaly anao ny fitiavako anazy? Izao fotsiny ny teniko aminao rangahy ity an! Tonga dia vadio izy. Fa inona ity loza teneninao ramatoa ity a? Zanako anie iny e! Dia amin'ny fomba ahoana no anaovako amin'izany? Mba fidifidio kely ny vava avoaka ramatoa ity a! Sao dia hanenenanao. Za izany no hanenina? Sao dia mba ianareo? Hum. Izao fotsiny ny teniko aminao a! Raha ny fitondrako an'iny zaza iny tato no hanendrikendrehanao anah hoe sipako dia tsy maninona fa ao Andriamanitra mahalala azy. Fa na dia tsy zanako ary iny a, dia ampidiro anatin'ny sainao io tsara fa nentiko ohatran'ny zanako naterako ary raha ny fananarako an'iny. Mama! Tena efa ela ny saika hiteny aminareo an, fa tena tsy zakako intsony. Inona no tsy zakanao intsony? Ohatran'ny mitady ho ratsy saina be izany anie Dada ry Mamy e. Izy no ratsy saina sa ianao no môlamôla aminy? Ohatran'ny dadako anie ny fieritreretako an'iny e. Ka inona moa no tokony hamôlamôlana aminazy? Hum. Mieritreritra moa dry hoe fa tsy fantako daholo ny fihetsika ataon-dry ato an-trano ato, na dia tsy ato ary aho. Mama, tsisy fihetsika ataoko izany ato ry Mama, fa i Dada fotsiny a. Dada no mikôtikôty sa ndry mihitsy no efa môlamôla, dia rehefa tsy ato aho dia sorte fohy kely ny anaovana. Ô ry Mama, oviana nareo mba nahitana nanao sorte tato? Dia iza koa no niteny anareo hoe nanao an'izany an? Ô ry Felana, makorelina mandeha alina raha hono misy mahita. Dia vao maika fa ianao manao toetra tsy mendrika ato amin'ity tokantrano ity. Efa fantatra fa olona miaraka amin'ny reninao izao dia iarahanao. Tena tsy azoko mihitsy ry Mama izay tianao ho lazaina e! Fa tonga dia tsory aminahy fotsiny izay tianao ho tenenina. Tsy efa vavanao ve moa no niteny taminy hoe tsy tokony izaho no hiaraka aminy fa ianao? Ah, indray ry Mama. Zanakao anie izaho e! Dia amin'ny fomba ahoana no iarahako amin'ny lehilahy izay efa miaraka aminao? Izaho izay tsara navela tsirika ilay kely ity a! Mieritreritra moa ndry fa madio an-dry ny foko, sady fiatahako ny tamaina eo. Tsy mbola nanao ratsy anao izany aho ry Mama, ary matokisana ahoana fa tsy ho ravivavinao n'oviana n'oviana izany mihitsy aho. Fa ny vadinao ry Mama tenenina tsara fa izy no mikôtikôty anah ato, fa izaho tsy manaiky anazy izany. Izany no maha tsy vanona an-dry, mbola tadiavin-dry hampiadiana aminy koa. Ka izany anie ry Mama tsy mampiady anareo e, fa ny zavatra marina no teneniko aminao e. Ny marina fantako izao dia ndry mihitsy no mikôty azy, vehivavy tsisy saina. Mazava! Mama, rahoviana ianao fomba afaka hihaino ny teniko? Sa rehefa maty aho? Ha? Tsy mahafantatra an'izany aho, fa ataovy misy fanindroany anie izao e! Fa tonga ndry dia alefako mankany amin'ny rain-dry. Any, tedavo izay misy an'ny rain-dry any. Zaza ratsy taiza tsy. Lasa anie ataovy ny raharaha. Fa maninona hoa nareo sy mama miady foana e? Efa niraisiko ohatran'izany aho ianao fa mamanao a! Tena hitako hoe ratsy saina be. Tena tsy nampoiziko ny teniny. Fa inona kay no tenenin'i mama taminao? Lazainy fa sipako ianao. Andriamanitra o! Dia vitan'i mama ve niteny an'izany? Tena tsy nampoiziko. Dada, aza manaraka tenin'i mama izany ianao an! Sady ianao efa noraisiko toy ny dadako anie e! Sady ianao koa nefa nandre an'i toy ny zanakao e! Fa adalo mama raha manenjikendrika antsika amin'izany. Misaotra anao anaka. Tena zaza hendry tokoa ianao. Ie, tena tsapako ny fitiavanao anah. Na ny dadako niteraka anah ara tsy nahavita ohatran'ny nataonao. Nefa izany tsy tsapan'i mama akory. Fa hitanao dada, izay soa vitanao taminay mianaka, Andriamanitra hamaly anazy. Fa isika hivavaka dada mba hampiova an'i neny. Sady izaho koa hiezaka hiteny amin'i mama fa tena tsy mety ny nataony. Misaotra anao anaka. Faly aho maheno an'izany fahendrenao izany. Maninona hoa chérie raha mpanofantsika trano firan'iny dia ampanaovana coiffure? Fa ny fieritreretanao anah moa olona adala? Reny ara ny toetrany, tsy menatra akory izy mikoty anao. Chérie a, dia inona ary izany no ianao nampanaovantsika anazy? Ampanasao vilia dia asivo ny borosy trano. Dia izy manasa lamba retraretra ato an-tsany fa tsy mila maka mpanampy ao. Ah, ndray kosany, za manao anazy an'izany ianao. Inona no tsy hetezan'izany? Sa efa miaraka nareo dia izay mahatonga anao miharoharo anazy eo? Neny e, mpanompon'Andriamanitra anie za e! Fa enjehanao amin'izany kely e! Fa zao fotsiny ny teniko anao a, roahako iny rehefa tonga eo. Aza roahana izany izy e, fa anaro fotsiny. Vadinao anie olona kristianina e! Fa manjary mahamenatr'olona. Tsy mahafantatra an'izany aho, ny ahy rehefa zay dia zay rangahy ty a! Mandeha iny rehefa tonga eo. Aiza roahana izany hoa izy. Fa zao e, za ry mahita vazaha kely a, dia izao anaovantsika bizina. Anaovana bizina inona? 200 000 eo ny taovan'olona anankiray. Tonga dia milamina tsara tsika manana an'izay. Tadiavinao amidy à vazaha zany ny zanako? Ohatra e! Tsy izy ny amidy no hafa ny taovany e! Tsy mba zaranao raha ve mba misy an'izay e! Amin'izay koa nge izy tsy manelingelina antsika intsony e! Tsy mety izany Gary a! Alao izy roahana fotsiny. Zao ary e! Raha roahanao izy a! Dia lasan'ny zalahy any. Dia ny olona mahazo ny 200 millions. Zao ary, rehefa tonga eo izy dia ianao no mitondra azy any an'ilay vazaha fa za tsy mankany. Zay anie no tsy ahafaizako an'lah ty chérie e! Aisa an! Za maheno hoe misy an'izany lehilahy fohy kely miaraka aminao zany. Ataovy anatin'ny sainao tsara fa za tsy manavakavaka olona. Raha tianao izy an, tsisy tokony mahatezitra ahy fa izao. Mbola ao anatin'ny fianarana ao ianao. Dia ataovy aloha ny fianarana, aza mieritreritra an'izany fitiavana izany mihitsy ianao. Fa rehefa any aoriana any vita ny fianarana, tonga aminao foana ny anjaranao. Azonao izany anaka? Za anie dada tsy hoe tia anazy e, fa mba miara-miaraka aminy fotsiny. Na tia anazy ianao a, na tsy tia anazy, tsy mahafantatra an'izany aho. Sady inona moa ny antony iarahanao aminy e? Hitan'i dada, zavatr'olona dondrona anie izany e, ataoko fakana écolage fotsiny. Fa raha ny fitiavako anazy aloha dia tsy misy fa zéro pour cent. Hitanao anaka hum? Ny fahendrena ny voalohan-karena dia ny fianarana no lova tsara indrindra. Fitiavako anao no atao mananatra an'izany. Aza manao an'izany fa tsy tsara izany. Raha misy zavatra tadiavinao an, rehefa miasa aho dia manome. Fa mefia aloha amin'izay ananana kely eo. Azonao izany? Fa aza manaonao foana ohatr'izany. Izany anie no mahatonga ny ankizy amin'izao fotoana lasa fetiketin'ny olona any amin'ny sambo raha mpianatra, lasa manambadimbady tanora dia tapaka hatramin'ny fianarana. Satria ilay toetra ohatr'izay, aza tia vola mbola kely izany. Ny fianarana atao tsara. Fa rehefa tafita amin'ny fianarana ianao dia mahazo an'izany vola izany foana. Eny ry dada a fa tsy hiaraka aminy intsony aho fa teneniko zareo. Matoky ny fahendrenao aho anaka. Sady hitanao, raha izany angamba no henon'ny mamanao dia tena tsy haiko izay hahazo anao. Fa soa ihany fa mbola tsy henony. Dada, aza miteniteny an'izany aminazy an, fa manjary reniny izany dia vonoiny indray izaho. Rehefa tsy manao an'izany intsony ianao an, dia tsy miteny an'azy aho, sady matoky ny fahendrenao aho anaka. Mampalahelo ny fiainantsika zanak'olombelona fa na manao ny tsara ianao. Zao malala miditra ny trano. Ka mbola nisy zavatra nataoko anie ry mama nahataraiky anay. Nareo tsy mba manontany akory. Tsisy tokony hanontaniako an'izany fa inona indray moa no tenin-dry tany amin'ny gare? Fa za niteny inona tany ry mama? Za indray no tokony hametrahana fanontaniana? Ka tsisy zavatra noteneniko taminy anie ry mama e! Za ry Felana aza anaovana film. Za anie nihinam-bary talohan-dry e. Inona moa no hitenenandry aminahy zay hitsangatsangana nareo amin'ny fetin'ny reny? Andriamanitra! Za ve no niteny an'izany taminy sa izy no niteny an'izany tamiko? Mbola hanendrikendrika olona indray kala alika ity! Ô ry mama, tsy manendrikendrika anazy izany aho fa izy anie no niteny nikaoty anahy e! Sady izy no niteny anay hoe andeha hitsangatsangana hono izay amin'ny fetin'ny reny. Izy no niteny sa ndry mihitsy no môlamôla nikaoty anazy? Ve ndry fa tsy vavaka moa iny vadiko iny? Ko azon-dry rebirebena amin'izany. Dia tsy mba manana ny marina mihitsy ve za ry mama ato anatin'ity tokantrano ity? Fa dia izay lazain'olona aminareo izany dia marina daholo. Tsy mahafantatra an'izany aho. Sao dia sao dia ahorono ny entan-dry. Lasa ndry mandeha. Fa maninona moa tsy tonga tany amiko omaly? Matoa tsy nandeha tany dia misy ny antony. Oay le gomme. Teo anao ndray mivavivavy. Inona zao no tsy nahatongavanao tany? Zao anie izy rangahy ty e, rehefa vao mamely izy joueur any ambony terrain dia dia tsy maintsy mahazo carte rouge. Iza no mahazo carte rouge? Za sa lery? Ianao ka iza indray? Fa maninona moa no za no mahazo carte rouge? Tsy mila fanazavana betsaka zany rangahy ty e, fa efa tsy afaka miaraka aminao tsony aho dia vita, efa bedin'i dadanay. Inona tsara hoe e? Zay e, misaraka tsika dia vita. Zao a, ampidiro anatin'io sainao io tsara fa tsisy miala aminao zany aho. Hitantsika eo ary izany. Miakarina dia zao tsika handeha fa tsy manao mimenomenona eo rangahy. Andeha ho aiza tsika? Hijery cinéma sa hihinana pizza? Ndao any amin'izay tianao fotsiny e, sady faran'ny niarahantsika androany. Aza mahay vavy eo ndray sao dia voasolaka ny tamaina eo e. Ho eto moa izy io, ary ataovy moramora fa tsy atao mafy be indray. Fa izy fiainana mbola tsy tonga foana. Teo izy fandroahako dia lasa nandeha any. F'enao ty ve adala e? Trondro efa azo zao dia avototra indray. Averinao fa tsy marary moa foko izy mikôtikôty anao io. Dia ahoana? Mbola hiverina eo nga izy sa tsy hiverina intsony? Zay no tiako ho fantatra. Zay no tsy fantako. Ndana jereo any izy. Sao dia averina ho farika mpitsongo diera e? Ka fantatra izay andehanany. Ka ianao anie mila azy e! Sady maninona moa raha mivady nareo? Dia amin'izay miala ato aho dia tsy mitady azy intsony ianao. Enao zany anie mitady hira ady e! Mila anazy tonga eto aho a! Fa rehefa tsy tonga izy, enao no anerako anao. Sao dia mba efa mifoka môly tany ary ianao io? Iza no mifoka môly? Za sa ianao? Tsy efa mifanaraka moa tsika sy ianao hoe amidy any amin'ny vazaha ny taovana iny e! Dia inona indray zany nandroahana azy tato? Tena tsy tao anatin'ny saiko mihitsy izany fa feno loatra ny foko dia roahako izy. Izao fotsiny e! Rehefa tsy tonga iny an, dia ianao no solony. Mazava izay? Tsy maintsy misy ny mpankahala. Maro koa. Laozan'ny mpanenjika. Maro mpanenjika, maro ireo tsy tia. Efa tonga eto zaho fa aiza anao? Akaiky e. Malakilaky ary e. Eny a, sady efa mandeha mafy aho. Zany hoe mbola maika hanao zavatra fa haingana ianao e. Efa akaiky aky za chérie a. Toa miseho milay koa le fo kely ty. Avelao izy sy itiavako kely azy. Allo. Tonga letsy tonga de sasao madio le katikaty ao a. Miomàna elah fa agnatsanay vato a. Hay ve! Zaho letsy hanao veloma ny ankizy koa. Mbola tsy eo izy letsy a. Za zao fa rehefa tonga eo izy vao omeko an'lah. Fa inona no naha ela be anao? Zay letsy a! Fa rehefa avy eo indray, inona indray nahatezitra an'lah avy any? Ataontsika an'izay chérie a. Ny tanana zandry asora. Mba mahalala fomba. Fa mba iza koa moa ialahy no miteny e? Oay ly ty e! Ialahy mikitika vady koa mahay vava. Fa iza ny vadin'lah? Fa tsy izy kitihin'lah io. Aza ampiaty foana lesy le fo kely ty a! Vadiko lazain'lah fa miaraka an'lah. Sao dia mba nanadahany ary fa tsy izy. Moramora vavan'lah a! Tsy ho vaky koa vavan'lah io a! Iza no matahotra an'lah? Andaky lah tsy hahoatra ny lohako. Hiady lah tsy haharesy a! Iza? Azoma fa maty koa io a! Mety rangahy misy maty ao a, fa ze maresy anah. Eritrereto lah rangahy. Oka zandry a! Fa ny olo nodiavintsika aza fa tsy fa lasa izy. Hay, maneno ary mora fanaraka tsika mitsam. Androany izy aty aminah de raha pitsy izany aminlah. Tena marina mihitsy izany zandry a! Mba mandeha partout ry letsy e! Milay za zandry a! Zao a, ndao tsika mba hagnala azy agny bar agny tsika zao. Tsy blème raha zay ny kila. Aissa, f'inona moa izany zavatra ataonao an'izany indray? Iza indray izany lehilahy anankiroa ampiadianao an'izany? Ianao ve efa adala sa dia manala baraka ray aman-dreny e? Hitanao anako, tena efa tsy fidiny amiko intsony ny hiteny anao fa noho ny fitiavako anao. Ary raha izany angamba ny henon'ny mamanao dia tsy haiko intsony. Vao oviana aho no nananatra anao tato? Dia efa izany sahady ve no nataonao any anaka? Hitan'i Dada ka Dada anie niteny taminah hoe aza miaraka amin zareo intsony e! Dia nampionako zareo ihany dia nampiadiviko dia navelako nisy natao fa nitroka aho. Sa mbola tian'i Dada ny iarahako aminy? Dia inona no mahatonga anao manao an'izany? Satria tsapako fa mahasoa anah ny fananaranao. Allô? An? Le reniny eo an! Fa le zanany tsy eo, le reniny omeko anao an! Fa izao, tsy mety an'le prix nifanarahantsika iny. Andriamanitra o, tena vitan'i Gary ny mivarotra ahy. Ka ny taovan'ireo anie tsy mitovy e! Le reniny be taova. Le zanany kely. Hay! Amin'ny firy? Rahariva, tsy aleo ve zao raha afaka ianao e? Ka sao dia lasa eo indray anie izy e! Aleo fa hoentiko any ary izy rehefa avy eo e. Zay zany. Neny a, miomàna ianao fa andeha hihinana pizza tsika zao. Herinao ve zany teniko zany sa tsy herinao e? Ok, fa tsisy olona ato? Otsy, fa lasa aiza ary izy teo? Mety ho lasa nangabany angambany. Dia tena vitanao ve Raissa nampirafana tamin'iny rajako iny? Aza manaratsy olona fa ny tenanao jereo. Sady ianareo anie tsisy tiako e. Aza olakolana rangahy rehefa tonga dia tsory e. Sady za koa anie tsy afaka miaraka aminao intsony na miaraka aminazy fa bedin'i dadanay. Heverina taratasy ny vola alainao aty amin'ny mandeha. Ny akanjo vidiana, ny kitapo, ny ekolazy manginy fotsiny, sy ny sisa tsy voatanisako e. Efa zay ny teniko an, bedy aho an manao sipa. Mazava angamba izay. Allô? Inona ny anao? Mila mihaona aminao aho zao a! Tsy afaka mihaona aminao zany a! Zay vavanao! Mba mahalala tsy tiana. F'aiza misy anao fa ho any aho? Aty Angabolera angaha aty a! Tsy te hitaingina roplany ve ianao? Zany no izy ka n'inona e? Ndao a! Tsy mahalala rametra angaha? Fa efa maty herinandro aza noraisiko tsy mihetsika, tsy ampahafiry ny baolina novonoiko anao e! Tsy fantatranao moa fa eny amin'ny centre mandaka fa tonga dia mikobana ny harato. Tsisy ivadiako loha amin'izany rangaha ty e! Sady aza miantsoantso anah tsony. Sady tena mankaleo be any mitsy nomeny teninao ka. Na inona na inona teninao Rémi a! Tsy mila anao mijanona eto tsony aho. Tsy maninona raha izay no tsapanao fa mety. Nefa izao a, ataovy anatin'ny sainao tsara fa raha mbola alohan'ny hialako eto amin'ity tokantranonao ity dia mbola tsy niaraka tamin'ny zanakao aho, ohatran'ny zanako no nitondrako anazy. Faharoa manarak'izay a, misy io Andriamanitra io. Fa raha nanana ka niasa mba afaka nanome anao. Fa aza dia latsainao amin'ny vary iray vilia hohaniko ato aminao isan'andro aho. Na vary iray vilia rangahy ty fa tsy nialany volanao ah. Vehivavy ohatr'izao ve za rangahy ty dia hiankina amin'ny hazo boboka ohatranao e. Hazo boboka marina hum. Nefa mbola hiratra io masoandro io. Sady raha mbola misy koa ny farany, tsy ho foana ny fanantenana. Tsy mila resaka fanazavana lava be aho rangahy ty ah. Fa aleo fotsiny ianao mandeha fa tsy mila marikoriko anah anana mijery anao. Toa aleo mandeha! Mbay aho fa aza mitazotazona. Rehefa tsy tianao ary ny tazoniko a, dia ndao tsika izy no hiresaka vetivety ery. Tsy hainao moa izany, za bedin'i dadanay ka tsy afaka miresaka aminao tsony. Tsisy raharahiko izay dadanao izany, fa mila miresaka aminao mihitsy aho zao dia zao na tianao na tsy tianao. Mbay ianao fa aza mirediredy eo. Andraso aminao ianao. Mbay fa enao ve dama e? Hum. Andao ary resaka ery fotsiny tsika. Fa enao ve tsy mahalala tsy tiana? Za tsy mahafantatra an'izany ramatoa ty a! Efa lany taminao ny fahatanorako ka zao anao vao milaza hoe tsy tia ahy. Za tsy forcer-nao hitia anao zany mihitsiny. Sady ny fahatanoranao nefa laninao tany amin'ny fatim-behivavinao tany e! Oay le gomme! Iza fatim-behivavy nirahako fa tsy ianao? Ao anao andehanako fa tsy. Jereo eny amin'ny mason'olona e, raha tsy aty amintsika sy ianao daholo. Dia inona no anjarahiko an'izany? Ny an'ireo ve? Nareo planina manidina ary ve tsy hahavariana azy? Fa ianao ve tsy azo tenenina? Zao ampidiro anatin'ny sainao tsara, tsisy miala aminao izany io. Ho hitantsika eo tsara izany. Aleo za andeha fa tsy famaly an'ilay adala. Ho hitantsika eo izany. Fa andeha ho aiza dada? Ndeha andeha fa veloma dia mianara tsara, ataovy tsara ny fianarana. Fa nga no amin'ny mama tao indray? Efa fantatrao zany tsisy miafina aminao tsony. Ô ry dada, andao hiverina fa za tsy maneky an'izany. Fa tena tabatabako iny revo tonga any. Tsy mety zany mitabataba anazy zany. Sady za a, na inona ataonao na inona dia tsy miverina any tsony aho. Fa mandehana mody a, dia ny fianarana atao tsara. Dada andao moa an fa aza manao an'io e. Mandehana mody. Dia tsarovy an fa zanako foana ianao mandrakizay. Ary aza miteny n'inon'inona amin'ny mamanareo mihitsy hoe nihaona tamiko ianao. Azonao izany? Tena maditra mihitsy iny zaza iny. Zao ve efa firy dia mbola tsy miditra ato an-trano? Zao ve ianao vao miditra an-trano? Fa maninona moa ny dada noroahanareo? Sa ve mahita anazy tsy miteny ianao dia araraotinao? Marihiny eo ianao. Tsisy tokony hidiran-dry amin'izany. Kala mpiatsara velatsihy ity. Miatsara velatsihy anao amin'inona? Zanaka tsy mena mivadika. Mihevitra moa ndry fa tsy fantatro ny zavatra ataonareo. Dia sahandry inona namadika ahy? Sao dia ary dia efa ho lasa adala ianao aty. Iza moa no namadika anao? Tsy efa nifampitsena tany moa nareo io? Mba ilazany aminao hoe noroahako izy? Andry ry mama, dada ve lazainao fa miaraka amiko? Zanakao anie za e! Ary dadako anie no nandraisako an'iny e! Dia sahanao ve ry mama manenjikenjika ohatr'izany? Tena tsy misaina ianao ry mama. Za ve no tsy misaina sa i ndry? A! Efa fantatra tsara zao ve fa lehilahy miaraka aminà dia mbola eken-dry? Aleo manaraka anà zany. Hoe toa an-dry irery izy. Manomboka izao an! Tsy mila an-dry miditra ato anatin'ny trano ity intsony aho. Ampidiro anatin'ny sainao tsara ry mama a, fa reniko ianao ary ianao tsy ho rahavaviko na oviana na oviana mihitsy. Aleo mandeha, tsy mila an-dry mijanona eto aho. Misaotra anao nandroaka ahy ry neny a! Fa ary mbola averiko aminao foana fa tsy ho ravivavinao na oviana na oviana mihitsy za. Raha ny foko napariko amin-dry a, tonga dia antsy ny tsatohako amin'ny tenda-dry. Aleo mandeha fa raha tsy te hahita loza eto. Mandiniha tsara ry mama. Hono hoa, mba taiza ary ianao ela be izay tsy hita? Tsy efa ho herintaona? Tany Mahajanga tany. Hay! Dia niasa izany no nataonao tany sa namboly coco? Sady tsy niasa no tsy namboly coco. Fa nanao inona fotsiny? Nanendaka sa namaky trano? Tena nisy madama zay tany an! Dia ohatran'ny variana niaraka tamin'io koa aho. Dia nanao jombilo izany raha azoko tsara. Ny 1% amin'ny fiainako aloha dia tao anatin'izay satria sady niaraka taminy aho no nitady asa. Fa ny zavatra tena nahagaga anah an, tao anatin'ny herintaona nipetrahako tany aho, tsy nahita mihitsy nefa dia mivoaka isan'andro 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 aho. Ka naninona raha niantso ahy dia nomeko azy, nasaiko nanatitra makorelina isan-kariva tany amin'ny Indra? Dia nahazo vola. Tsy vitan'ny ihany ihany ohatr'izany anie ny fiainana e, fa tena mafy ny nahazo ahy tany. Ny latsa moa manginy fotsiny, ny vono etsy andaniny. Ary ny tena nampanahelo dia izao, lasa niafara tamin'ny fanendrikendrehana anah hoe niaraka tamin'ny zanany. Inona izany fa ohatran'ny Clos Mahajanga, ny mamany talohan'ny zanany. Ka le zavatra anie tsy nisy e. Sady ny fitondrako an'ny zanany an, dia ohatran'ny zanako ihany. Tena vendrana koa izany ramatoa izany. Sady izao koa e. Rehefa miaraka amin'ny koeja, mila manana fo vato. Ny anah kosa efa tsy vato intsony fa tena efa vy fa raha tsy izany angamba ohatr'izay efa maty. Avadika aloha ny resaka e! Nanahoana ny anareo sy maman Felana? Dia tena tsy nifamerina intsony mihitsy ve? Raha ny amin'izany aloha dia efa mivalona ohatran'ny lamba mipasohana. Ny ahy izao izay mahasoa ny zanako sisa no eritreretiko. Tsy izany mantsy an! Fa nihaona taminy aho indray andro izay dia mba nanontany azy hoe fa aiza foana ny ramosenao no tsy hitahita? Dia izao no navaliny anah hoe taloha hono izy nampiasa ny tgv fa izao hono efa quatre quatre. Dia inona hono no tiany hatongavana amin'izany? Izany koa ve dia tsy azonao e! Ny deux chevaux efa ancien modèle, ny quatre quatre nouveau modèle. Dikan'izay ianao efa tonta fa le any ny nouveauté. Tena mampime anah izy raha izany. Ka tsy maintsy mitota ihany no avadibadika. Zay no mahatonga ny olona mandeha miondrikondrika mitrindroka friperie eny Isotry io. Fa avy nanaovan'ny vazaha avy any anie ireny vao mitsipitsipona nareo e. Tsy tota ve zany? Tena marina ny anao zany. Fa izao an, ataovy izay mahasoa an'iny zanakao iny. Tena marina mihitsy zany. Zany mihitsy no ato anatin'ny saiko. Na aloha raha mbola resaka hoe vehivavy zany dia efa efa afo nandoro ny lambako. Tonga amin'ilay ohatra hoe efa leo zavatra kiboribory aho sisa ka tsy tia raha voananana moa ny filaza azy. Aa fa hay, andraso aloha. Ianao koa dia varian-dresaka fotsiny zay. Andraso angalako jus kely ianao. Dia taiza foana izany izao dada nandritra izay herintaona izay? Nandeha nitady asa ko aiza moa e. Fiainana anie anaka tsy vita mora e. Tsy vita amin'ny fipetrapetrahana. Surtout moa fa lehilahy ny tena. Ny didy amandraikitra be da be. Tena mafy anie ny nahazo nataon'i mama tao e. Vono, latsa, inona tsy nanaovany anah tao nandritra izay tsy naha teo an'i dada izay. Andriamanitra ô, fa inona ny antony namonoany anao anaka? Dia tsy mba nisy fitenenana mihitsy ve ilay lehilahy niaraka taminy raha namono anao izy? Fa le lehilahy niaraka taminy mihitsy no ry dada nampisy ny olana aminay. Satria nikôtikôty anay izy dia tsy nanaiky aho. Dia izay no nandroahan'i mama anah. Efa iray volana anie izay ry dada nandroahan'i mama anah tao e. Dia tany amin'ny mama, tany amin'ny namako foana no nipetraka. Dia izaho nihaona tamin'i dada iny dia. Aty amin'ny tady za. Dia tena vita mamanao ve ny nanakalo lehilahinao? Hum. Dia tsy mba hisainany kory ve izany toe-tsaina lehilahy miaraka aminy izany? Ny zanany izao nefa adaladalainy. Dia mbola tsy mba misy fombany anao na ny kely ohatrin'iny ary? Tena vehivavy efa tsisy saina intsony iny reninao iny. Tena marina e. Raha nahay niady aho a. Tena zao dia zao dia niteneniko anao mihitsy andao atero any aho fa ho vonoako izany lehilahy izany. Mangina anaka, aza mitomany amin'izany ianao fa mbola ho avy ny andro ankiray ahatsiarovana iny reniny iny ao anao. Dia dada zany zao manambady sa tsy manambady? Fa inona no mahatonga anao manontany an'izany anaka? Ka zany ry dada matahotra e! Sao dia masiaka be koa izay vadin'i dada dia. Orohasina ohatran'ny nandroahan'ny mamanako. Hitanao anaka, aza mieritreritra an'izany ianao. Dada tsy mianambady izany intsony. Sady izay hahasoa ny fiainanao izao no eritreretiko. Fa mendre tsara, dia ampianariko ianao a, dia ataovy tsara ny fianarana. Azonao? Izany ve ry dada? Tena misaotra betsaka anao ary dada fa manana ray tokoa aho manana anao. Mangina anaka. Mangina fa aza mitomany amin'izany. Mangina. Fiainana, fa taiza foana ianao? Ataonao inona akory mama izay misy ahy? Allô? Fanaovana mankaiza moa e? Ataonao inona izay andanako? Fa fomba avy aiza indray io mandeha tsy miteny io? Avy any amin'ny fiangonana izay ivavahanareo ko aiza indray? Zay mba varivariana kely ohatr'izany e. Eny tompoko ô. Zanako anie ianao ry Felana matoa aho manontany e. Fa angaha za zanakao indray fa tsy hoe rahavavy e. Felana, fa tena miaraka marina ve nareo sy Gary e? Ka zany moa ve ry mama nandroahanao anah? Lehilahinao anie ny ambony noho izaho e. Sady tsy mba nanana ny marina mihitsy aho teo anatrehanareo sy izy. Sady ampidirina ao anatin'ny sainao tsara ry mama a! Fa iny anie ohatran'ny tsy kopy e, kosehana kely iny dia miala. Fa za kosa ry mama a, zanakao foana aho mandrakizay. Za anie tsy hoe nanao tsinontsinona anao e, fa ataovy amin'ny toeranao fotsiny ny toerako. Ny lehilahinao no alaiko dia zakanao. Fa tsy mazava aminao mihitsy ve ny teniko hoe tsy ho rahavavinao n'oviana n'oviana aho e? Sady raha mitaraina aminao anie za ry mama hoe nikaoty ahy izy e, dia enao tsy mino e, fa izy ihany no marina. Allô? Ianao ve tsy mahalala hoe maika e? Maika ianao ko tsy nandeha omaly? Za aiza mba hanaovanao vary an'avona ohatr'izany e? Zany no izy zany e! Mazaka ianao tsara tsy mazaka ianao tsara. Hay! Andao ary! Ho avy aminao ny tetifolon'ny mijadona. Maninona rangahy ty raha atao 20 mihitsy e? Fa tsy ampy raha mbola hoe didy folo zany. Io vavanao mipetsipetsina io an! Vakiko io raha tonga eo ianao. Andraso eo Paoly ary e! Hum, aleo za ry no mandeha fa maika ka. Helana, aiza anao mipetraka fa hanaraka anao any aho. Dia tsy menatra ve ianao ry mama miteny anah an'izany? Andana vonjeo ny vadinao fa efa iny nandroahanao anah dia tiavo tsara izy. Tsy fidiny ihany ry Felana ny nandroahako anao e! Fa mba fantatrao moa? Efa fantatro tsara izany ry mama fa ny hasarotam-piaronao ihany. Tsy izaho mihitsy ry Felana fa izao a! Tadiavin'i Gary amidy ny taovanao. Dia izany no antony nandroahako anao tao. Tena tsy vanona mihitsy ianao ry mama! Hay ve ka Midina Rose Gary koa zay e! Tsy nieritreritra ny hivarotra anao izany aho anaka. Ka matoa anie izy mama niteny an'izany dia efa nifanarahanareo tany izany e! Ka mifoatrina anie za anaka e! Dia nanaiky ianao satria mamy ny vola? Dia nanaiky aho anaka satria tiako izy. Nefa rehefa nandinika aho dia aleoko ianao no roahana mba tsy hanatanterahany an'izany. Ny fonanaka fa diso mamelana. Tsy nampoiziko hoe Gary iny hivadika amiko. Fa nga moa hoe tsy mpivavaka indray iny vadinao iny? Tena mpivavaka tokoa izy fa tsy haiko izay nahatonga azy nanao an'izany. Rehefa tsy hitany anie ianao ry Felana dia izaho indray no tadiaviny amidiny e. Dia lasa aho nitsoaka. Tsy nampoiziko hoe manana toetra ohatr'izany izy iny. Fa nga ry mama tsy fantatrao fa efa voalaza ao anatin'ny baiboly ilay hoe. Aoka ho fantatrao amin'ny andro farany fa hisy fototra tsara izay tsy mora sedraina, dia ny olona tia tena dia tia vola. Ary ho matin-kambo sy avonavona ary mpanevateva olona. Ary tsy ho mena-mivadika ary tsy azo ifanarahana. Ary ho mpanendrikendrika sy tsy hahafehy ny tenany. Ary ho tia fahafinaretana fa tsy ho tia an'Andriamanitra. Jerena atao mpivavaka nefa tsy misy heriny akory amin'ny maha mpivavaka azy. Ialao ry mama ny olona toy ireny a! Raha tianao ny hahazo famonjena avy amin'Andriamanitra. Fa zao anaka, f'aiza marina moa ianao no mipetraka? Aiza moa izaho ry mama no hipetraka fa tsy ho any amin'ny dadako a! Fa any amin'ny dadanao iza? Tsy manana dada afa-tsy ny ray aho ry mama a! Na dia efa natositosika eo an-tany aza aho dia noraisiny foana satria izaho no naterany. Fa ianao ity ve adala e? Inona ny andananao tany sa te hampijaly tena any amin'ny renikely? Tsisy renikely izany any ry mama ary ataovy anatin'ny fisainao io tsara fa na dia nanao tsinontsinona an'i dada aza ianao dia nanaja anao foana izy. Tena marina ve izany anaka dia mety mbola ho raisiny ve za raha makany? Sao heverinao fa olona adala re izy ka mbola hamerina anao any ihany. Izay mahasoa ny zanany hono sisa no eritreretiny. Felana, mba tambatambazo izy fa aiza ary ny alehako? Mandehanana amin'izay lehilahy nahafatifaty anareo ko! Sady tsisy idirako mihitsy koa izany fa aleo isika samy manao izay mahatafita ny fiainany. Tena tonga tato ny zanako, izany hoe nihaona tany ambadika tany izay, dia nody nentiko nankaty izy. Efa iray volana nandroahany anazy tany. Tena nampanahelo. Tianatro. Mama ve no nandroaka azy sa le dadakeliny? Le dadakely no mikôtikôty azy. Dia mitantara any amin'le mamany izy an. Dia le mamany koa moa entin'iny le saina manidina ohatran'ny efa mitapitapy iny. Dia lasa le zaza indray no vonoiny. Dia noroahana niala tao amin'le trano. Tsy haiko, mety manelingelina amin'ny fiainan'izy roa angamba. Rangah ty a! Tena mampalahelo mihitsy izany. Raha tamiko aloha ny toerana, tena nandehanako tany na zao dia zao aza. Dia raha handeha ihany ara moa tsika dia haninona? Tsy lazainy fa hoe manahelo anazy ihany koa? Dia mody mila vaniny? Ka zanakao anie iny e! Zonao ny mandeha mankany. Totongy tsy mivokona amin'izany, maty hozatra. Mandàna raha ty a! Zonao izany. Za aloha tsy hifamaly aminy amin'izany. Fa izao, misaotra an'Andriamanitra fotsiny aho mba tsy naninona ny zanako ary mbola nihaona amiko soamantsara teto. Raha za manokana aloha tsy manaiky an'izany mihitsy aho, sady tena mampalahelo mihitsy le zaza, sady en plus n'izay zazavavy ange iny fa tsy zazalahy e! Aiza ve rangahy? Iny zaza iny vao nisaraka mihitsy zay dia efa noteneniko hoe aleo hoentiko hanaraka anah. Lazainy fa vitako e! Nanaovako makorelina ary zaza ray ve tsy ho velona ko? Nefa izao no anaovana anazy, atositosika sy roahana ve? Manahelo anie ny foko. Tena tsy zakako na mieritreritra an'izany aho. Aza mitomany amin'izany ianao, fa izao ataovy izay tafitan'ilay zaza mba ho menatra izy. Tena mampanontany tena mihitsy ity fiainana ity. Efa dia maninona Andriamanitra no dia nampitondrainao anah daholo izao enta-mavesatra izao? Fa dia inona loatra ny ratsy vitako e? Aza manome tsiny an' Andriamanitra amin'izany. Ok izay, mangina atrakao fa lehilahy ny teny e! Tsy maintsy mbola ho avy ny anjaranao indray andro any. Mbola ho avy ny andro iray. Ary tena nampitsahiviko an'io vadiko io tsara fa tena mafy ary tena mafy tamiko ny nanaovan'io anah tamin'izay mbola niaraka ary mbola mafy koa nampitondrainy an'io zanaka io nefa dia vavy tokana tsisy ankoatra an'iny. Dia nampijalian'ny felana kely ny roa alina. Ok izay, ok izay, ok izay, ok izay.